Bijouterie Santia, mividy volamena. Voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Lavasy kiri, finaritra ny tontolo andronao. Manombotra ho anao ny Le JT. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Techno manolotra ho anao ny Le JT. Sam Assurance vous écoute. Sam Assurance, member of Salam. Assurance Sam vous présente Le JT. Dia, le bon goût français. Produit français avec le label IGP. Dispose d'une large gamme de vins disponible dans les grandes épiceries et grandes surfaces. Yaourt Iti, le yaourt préféré des Malgaches. Attention, très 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 bon. Yaourt Iti. Manolotra anao. Tsara sy anankalalana ianao miaraka amin'ny savony manitra Orchard. Orchard, liberté et fraîcheur. Manolotra anao. Le JT. La Galerie Feima ouvre ses portes en plein centre-ville d'Analakil. Tout est réuni dans ce centre commercial moderne. Venez vite nous visiter. Galerie Feima, Ali, qualité et prix. Feima, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. miarabantsika rehetra izay tsy diana any antokatrano any amin'izao takariva ny alatsinainy fa 7 volana desambra izao ary miarabanao ihany koa Sonia Andrenirina eto amin'ny Le JT. Mirabanjery dia mirabantsika tsirairay avy any antokatrano ihany koa amin'ity alatsinainy ity manasanao ampananjana ihany koa izay anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Anisan'ny vaovao misongadina ny fivoaran'ny rivodoza Belna eo ihany koa ny vokatra vondromaika izay navoaka ny Sonia mikasika ny fifidianana ben'ny tanàna izay notanterahina tamin'ny 17 volana novambra lasa teo. Anisan'ireo vaovao izay hojerevantsika avokoa izany fa zao aloha avy hatrany dia andao hidirantsika ny vaovao izay nasongadina amin'ity takariva ity. L'IMT is an international private university. Pour nos bacheliers, travailleurs nationaux et étrangers, l'IMT vous offre 3 filières dispensées avec triple spécialité. Arcadia, le bon goût français. Produit français avec le label IGP. Dispose d'une large gamme de vins disponible dans les grandes épiceries et grandes surfaces. Mialohany ijerevantsika ny vaovao mikasika ny vokam-pifidianana vondromaika aloha dia tsara ny mampafantatra fa tafiditra an-tanety ny ariva teo ilay rivodoza Belna. Arak'izay dia miatra ny loza amin'ny tatao miloko mena ho an'ny faritry Boeny, Besalampy, Mora Fenobe, Ambato-mainty, Mainty Rano, Maeva Tanàna, Kandreo, Antsalova ary Miandry Vazo. Manoloana izany dia nampiato ny asan'ireo mpiasam-panjakana ary nikatona avokoa ny sekoly rehetra tany Mahajanga androany. Somary niakatra ihany koa ny rano teny amin'ny bord saingy tsy nisy fiantraikany tamin'ny fotodrafitrasa nefa izany raha ny fampitam-baovao avy voaray avy amin'ny mpanao gazety ny Drimina any Mahajanga. Raha tsika mendalana eto ihany ny fanadiadiana mahakasika izay raha toka efa vonina dia raha tsika avy hatrany eo amin'ny fanadiadiany ny Arso Rojoravaka sy misy Razafinjatofo ary Sambatra Eriko. Niditra tanety eo amin'ny tendrony Aparafaka distrikany Soalala tamin'ny 4 ora sasany hariva teo ny ivon'ilay rivodoza Belna. 30 kilometatra isan'ora ny rivotra entiny arahana tafiotra 20 kilometatra isan'ora. Mikisaka mianatsimo somary atsimo andrefana izy ka mahafaka 20 kilometatra isan'ora. Mikiza ny orana any amin'ny faritra avaratra andrefan'ny Nosy iray manontolo hatramin'ny Rampitso ka ahina ho tondra-drano ny faritra iva rehetra voakasika. Raha ny androany manokana nampiato ny asa ny mpiasam-panjakana ary nikatona avokoa ny sekoly tany Mahajanga araka ny fiapetra no raisin'ny prefet any an-toerana. Miankina amin'ny fivoaran'ny toetrandro kosa no anohizana izay fanapa-kevitra izay na tsy araka ny fampitam-baovao ny mpanao gazety ny Drimina any Mahajanga. Raha ny zava-misy teto Mahajanga moa dia tokony tany fitorana maraina teo dia tany amin'ny 120 kilometatra mialan'ny voto Mahajanga no misy ny folobe ny rivodoza dia
fa tsy nakasika ny faritra be indrindra ny renivohitra Mahajanga ty rivo-doza ity fa ny faritra ny distrika ny Soalala sy ny Tsinjiny no somary mitondra takaitra kely ihany. Amin'izao fotoana izao dia somary rivotra orana manify sy rivotra moramora ihany no misy aty andrenivohitra Mahajanga. Ny eny Boro amin'izao fotoana izao ny ranomasina dia somary miakatra ihany. Izany hoe tsy misy fiantraikany firy taty amin'ny foto-drafitrasa rehetrarehetra ilay fiakaran'ny ranomasina. Miova ho toy izao ary ny filazana loza araky ny toromarika avy amin'ny meteo malagasy. Loza mitatao ka miloko mena ho an'ny faritra Iboeny, Besalampy, Morafenobe, Ambatomainty, Maintirano, Maevatanana, Kandreo, Antsalova, Miandrivazo. Loza manambana ka miloko mavo ho an'ny faritra Ibongilava, Belotsiribina, Morondava, Mahabo, Manja. Foana kosa ny filazana loza voaran'ireto distrika ireto: Nosbe, Ambanja, Analalava, Antsohi, Boriziny, Mampikony, Tsaratanana. Entanina ny mponina mba hanaraka tsara ny toromarika omen'ny manam-pahefana iny fotony. Entanina mba tsy handrika ny mpampiasa ranomasina amin'ny morontsiraka avaratra manontolo. Ary horantsika miandalana hatrany ny fivoaran'izay rivo-doza Belna izay ary araotsy tapaka kosa nefa ny vaovao izay avoaka ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro. Namoaka ny voka-pifidianana Vonjomaika ben'ny tanàna sy mpanolotraina farany teo ny Seny Androany. Nahazo isam-bato ambony hatrany laharana faha-efatra andain'Andriatsitoaina isam-bato azony raika amin'ny 513 sy arivo sy valo alina izay nanome 770 isan-jato. Manaraka azy ao ny kandida laharana faharoa Rinandriamasinoro izay nahazo 570 faingo 370 isan-jato. Ary eo amin'ny laharana fahatelo kosa 4,270 isan-jato ny an'ny kandida laharana fahatelo Alban Rakoto Arsoa izay nahazo 9,7 sy 7 arivo ny isam-bato azony izay nametraka azy eo amin'izay laharana fahatelo izay. Manaraka azy ao ny kandida tsy miankina laharana faha-efatra Ifeno Arsan izay nahazo 4,70 isan-jato amin'ny isam-bato 7,50 sy 2 arivo 7,50 sy 200 sy arivo. Nahazo isam-bato ambany tamin'ireo kandida dimy fanandrina teto amin'ny komina Antananarivo renivohitra ny kandida tsy miankina laharana voalohany Elias Ralearmanana izay nahazo 4,7 isan-jato. Mariana fa nahatratra ray tapitrisa mahery ny isan'ireo mpifidy tonga ny fidy teto amin'ny hoan'ny teto amin'ny komina Antananarivo renivohitra. Marahantsika tahaka izao ny fanampanazavana hoenty ny tompon'andraikitra eo anivony Seny. Ny Seny moa zany dia natao kianina dia eto zay zany miatrika an'izay mety fanakianana rehetrarehetra fa raha ohatra ny tia tarandray ny famoahantsika ny voka-pifidianana dia fanakianana koa no ao ambadika izay zavatra iny zany dia miarahaba an'ireo le namantsika ao anatin'ny structure ataoko rehetrarehetra ny tenako amin'ny mafilohan'ny Seny anahy. Ny asandro, ny asal hita ny masotsika zany zavatra zany nandao tokantrano, nandao asa ireo olona reo dia tao nanao zay fomba rehetrarehetra zany ahafahana mamoaka ao anatin'ny fotoana faran'izay aingana ny voka-pifidianana. Amin'izao fotoana izao zany any amin'ny faha-9 ny volana janvier any zany ny délai farany tokony hamoahana ny voka-pifidianana le 9 tsika androany dia tafavoaka ny voka-pifidianana. Asa ny nampatongany zany zavatra zany ary fikirizana ny nampatongany zany zavatra zany dia izay moa mahafoloan'ny Seny anahy nitenenako foana oka re mba le point positif an'le zavatra amin'izay no jerentsika fa tsy le fanakianana sy le zavatra ratsy le négatif foana zany no resahantsika eto Madagasikara. Ny asa mafy zany le olona reo nampatonga io zavatra hoe tafavoaka amin'izao fotoana izao dia mijanona hatreo ny gasikara. Fahatsikatra kosa fa vitsy tamin'ireo kandida izay nirotsaka ho ben'ny tanàna Antananarivo no nahatonga solitena teny amin'ny Seny nandritra ny famoahana iny voka-pifidianana Vonjomaika iny androany. Endrika iray izay maneho ny tsy fankasitrahana ny voka-pifidianana miandry ny valin'ny fitoriana izay napetraka teny amin'ny fitsarana misahana ny ady fanaovana amin'ny fanjaganana ny tribunal administratif ireo kandida sasany araky ny fanazavana tamin'ny alalan'ny Antsontarby na izany aza firosoana amin'ny fampandrosoana ny
fandresena ho an'ny candidat nainandriatsitoainana dia tsy mbola ofisialy aza izay voka-pifidianana nivoaka tamin'ny androany izay. Afaliana aloha fa voaray ny vokatra voatsomaika avy amin'ny CENI. Fisaorana manokana ho an'ny CENI no niezaka noho ny fikarakarana ny fifidianana. Fisaorana koa ny fito teto Antananarivo, mimporona Antananarivo, izay nampiseho fahendrena sy niandry ny vokatra voatsomaika. Afatra kely angambany. Tsy fifidianana fotsiny no mahatonga ny candidat sasatsasany hitrotra. Fa ny azo tenenina hoe mety fahatahorana noho ny zavatra maizina sy ny fitantanana tsy naomby tao amin'ny commune. Fa ny mponina tokony miandry ampilaminana ny voka-pifidianana izay omeny fitsarana rehefa ho avy ny fotoana. Valim-pifidianana vonjomaika nivoaka teto amin'ny CENI, arabaina isika malagasy rehetra fa dia atao anatin'ny filaminana no nantanterahana ny adiditsika. Adilomboalany mpianakavy moa izy ity, ny maresy tsy obiana ry resy tsy akoraina araky ny fahendreny sika malagasy. Koa dia toy ny zavatra rehetra misy mety tsy fafaliana ho an'ny sasany, ary izany nefa dia izay ny antom-pisin'ny didy amandalana rehetra tany republikanina Madagasikara ary fatrapananja ny demokrasia isika. Izay nahita fa misy tsy mety amin'ny fizotran'ny fifidianana na fantanterahana azy dia manaraka ny lalàna misy eto Madagasikara, misy ny rafitra rehetra miandraikitra an'izany. Mametraka ireny atao hoe fitorinana requête ireny dia anjaran'ny rafitra ara-pitsarana dia ny tribunal administratif tsirairay avy zany no mandinika sy manapaka ny momba izany toe-javatra izany. Faly aloha dia lany ny eto Antananarivo renivohitra ataoko amin'ny teny mafy mihitsy satria efa simba tanàna ny lapan'ny tanàna atao centre commercial mahamenatra zany fa dia saorana ny tompo, saorana ny avo, saorana ny vahoaka Antananarivo lany Soamantsara ny Andriatsitoaina eto amin'ity renivohitra ity. Zay zany vao isy renivohitra mitovy ny lokon'ny maire sy mpitondra ka tsisy excuse tsony hoe tsy voaroaka ny fako be lavaka ny tanàna, be ny mpanendaka, maizina ny tanàna, masiso ny tanàna. Fa dia niraisin'ny ekipa ny ataoko hoe manakaiky ny fitondrana ny tanàna dia vita ny tanàna dia arapaina ireo maire zay fofidy rehetrarehetra manerana Madagasikara. Ny fitsarana misahana ny ady amin'ny fanjakana kosa no hamoaka amin'ny fomba ofisialy ny isan'ireo seza azo ny antoko tsirairay avy eny amin'ny commune izay misy azy avy. Na izany aza nanao kajy ny seza azo ny antoko tsirairay izay ho an'ny distrika Antananarivo sy Antananarivo renivohitra ary Antananarivo avaradrano eto amin'ny faritra Analamanga fantatra ary fa nahazo isa ambony amin'izany antoko miaraka amin'ny Flo Andry Rajoelina Pierre Dindra Zafindramanana sy Dolphe Farakotiniaina. Tamin'ny alalan'ny voka-pifidianana vonjimaika navoaka ny CENI tao amin'ny tranokalany no nahafahana nanangona vonjimaika anisan'ireo commune azon'ireo antoko ny fanandrina. Distrika 3 eto amin'ny faritra Analamanga ihany aloha no niasana. Lasa ny candidat ho ben'ny tanàna miaraka amin'ny Flo Andry Nirina Rajoelina ny eto Antananarivo renivohitra. Ho an'ny Antananarivo avaradrano kosa tamin'ireo commune 40 miisa 5 ireo commune azony antoko TIM. Miisa 4 kosa ho an'ny antoko miaraka amin'ny Flo Andry Nirina Rajoelina. Mitovy tahak'izay ihany koa ny azony antoko tsy miankina. Ny commune 3 ambiny kosa lasa ny antoko hafa, roa ny commune azony antoko MMM, iray ny an'ny antoko ASN. Ho an'ny tao Atsimondrano kosa indray lasa ny antoko miaraka amin'ny Flo Andry Nirina Rajoelina ny commune miisa 12. Mitovy ny an'ny antoko TIM sy ny tsy miankina izay samy commune 7 avy. Ny antoko miaraka amin'ny Flo Andry Nirina Rajoelina araka izao kajy izao no manana ben'ny tanàna maro anisa amin'ireo distrika voalaza ireo. Andrasana ny voka-pifidianana ofisialy avoaka ny fitsarana misahana ny ady amin'ny fanjakana.
tsy mbola tonga eo amin'ny seni ny voka-pividianana any amin'ireo faritra sasany no ny faratsiny ny toetry ny andro hatramin'ny alarobia kosa vao feno ny voka-pividianana eo ampelantanany raha ny tombana nataon'ny filohan'ny seni tamin'ity androany ity. Izay tao anatin'ny dokam-barotra indray raha aloha isika iverina afaka fotoana fohy. Mito ny logité Harry Nomariny dinika izay natao mikasika ireo nosy malagasy mandidina ny ranomasimbe indiana ihany koa ny tontolo andro androany. Mbola mamerina ny lalàna ny fanjanahantany i Frantsa hoy ny lehiben'ny gouvernemanta Ntsay Christian raha nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ilay fakakevitra momba ireo nosy malagasy. Nanomboka androany teny amin'ny CCI Vatoa izay dinika ho an'ny nosy malagasy izay maharitra 3 andro ny fakakevitra ary ahitana atrikasa samihafa momba ny fandriampahalemana ny fiandrianam-pirenena, atrikasa ho an'ny fiveloman'ny malagasy ary atrikasa ho an'ny taranaka faramandimby. Manahoana ary ny hevitry ny olom-pirenena tonga teny amin'ny CCI Vato raha miresaka momba izay nosy malagasy izay mitatitra ny zava-misy tena toerana amintsika ity fanadihadiana nataony miaro soratra ravaka sy misy rasafinjatovo ity. Famerenana ny fiandrianam-pirenena amin'ny nosy malagasy io no tanjona hoy ny Praiministra Ntsay Christian nandritra ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy ilay fakakevitra vaobe nampitondraina ny anarana hoe dinika nosy malagasy. Ratsaivina iray volana latsak'izay nanatanteraka fionana teny an-dafiavaratra ireo vao mihera ny solitenan'ny Madagasikara sy Frantsa ny Kandou momba ireo nosy malagasy ety amin'ny ranomasimbe indianina. Nanomboka tamin'ny fivorenena dia napetraka mazava tsara fa tsy afaka mifampiresaka amin'ny zavatra hafa tsika raha tsy mifampiresaka aloha amin'ny fiandrianam-pirenena ny ronosro dia mazava tsara fa isika dia mifototra amin'ny lalàna iraisam-pirenena. Ny azy dia mbola mamerina ny lalàna ny fanjanahantany ka izay rehetrarehetra izay no antony mahatonga antsika mila dinika ohatran'izao mba ahafahan'ny malagasy rehetrarehetra tsy tokotra andro io. Mitsinjara amina efitra efatra arakaraky ny loha efitra andraisany anjara ireo anatrika ilay fakakevitra ety amin'ny CCI Vato. Misy sokajiny noho izany ilay atrikasa ka ao ny atrikasa ho an'ny fandriampahalemana, ny atrikasa ho an'ny fiandrianam-pirenena, ny atrikasa ho an'ny taranaka mifandimby ary ny atrikasa ho an'ny fiveloman'ny malagasy. Efatra amin'ny 5 nanjanahany Galenia Madagasikara dia mandraka ankehitriny raha ireny tenin'ny filoha Macron ireny dia mampalahelo ireny. Za manokana matsapa hoe opa atao malagasy ireny tanitsika ty alaitsika ny tanitsika tokony ho apetraka aloha ny amin'ny politika rehetra dia tokony hiara-entana ny malagasy. Tsaroko hoe tamin'ny 1979 no namoahan'ny firenena mikambana le fiakevitra malagasy ireo isaorana ny mpitondra tamin'izany mba efa niady mba efa nitaky ny sosikevitra dia ny hoe aza andrakandramana fotsiny le izy fa tohizana hatramin'ny farany mandra-pahatonga n'le nosy eo ambany fitantanantsika malagasy. Quand un esclave dit oui monsieur, oui maître, il est esclave de son maître, mais le jour où il dit non monsieur, il est conscient de son sort. Raha mbola miteny fotsika hoe oui amin'ny vazaha reo dia mbola andevozana fa zao ny fotoana kosany any hotsika fa hoe ampy zay ny fanandevozana ampy zay le manaiky lava fon'izao fa andao alaina ny tanitsika hiady alohantsika. Maharitra 3 andro ny fakakevitra faobe momba ny nosy malagasy ka manomboka amin'ny 7 maraina hatramin'ny 5 ny fotoana ho an'ny androany sy rampiso. Ifarana amin'ny mitatao vovonana kosa izany amin'ny alarobia 12 Desambra andro famaranana ny fakakevitra. Fa niteraka resabe tao amin'ny tambazotra sosialy ny farany herinandro teo ihany koa ny fampiasana fiara-panjakana hitondrana mpivady vao. Fipetrany raisin'ny Praiministra manoloana ny fiparitahan'ny sary sy ny fanatsoahana ny fiara tsy ny sary zany ny fanatsoahana ny fiara mba tsy ho ampiasainy tompona andraikitra izay nomena izany intsony. Voalaza tao anatin'ny fampitam-baovao avy amin'ny gouvernement tafana ato amin'ny asany ihany koa ilay mpamily izay fiara manana takela-by mena izay ny Praiministra izay nampatsiahy indray fa tsy misy fandeferana ny fahatrarana ny fanararaotaham-pahefana ho an'ireo mpiasam-panjakana sy tompona andraikitra ambony izay misitraka ny fampiasana fiara-panjakana. Fitim-baovao entiny Rindra Tahiry sy Doda Rajarinjato amintsika.
Ny farany herinandro lasa teo no niparitaka tany amin'ny tambazotra an-tserasera ity sary ity. Fiara-panjakana manana takela-by mena marika Audi sokajy Assis. Tsy voatakona tsara ny takelaka ka nahafahana namaritra avy hatrany fa fiara-panjakana ity nampiasaina nitondrana mpivady vao ity. Ataoriny ny paritahan'ny sary dia namoaka fanambarana ny gouvernemanta fepetra-ndraisina tamin'ny mpampiasa ilay fiara plaque rouge ny fanatsoana avy hatrany ny fiara tsy ho ampiasainy intsony. Ankoatr'izay koa anefa ny atra taoriny famoahana ny fanambarana ny fampiantona ny mpamily ilay fiara. Nambaran'ny Praiministra tao anatin'ny fampitam-baovao fa tsy azo leferina ny fampiasana ny fiara-panjakana amin'ny antony manokana tahaka ny mariazy na raharaham-pianakaviana hafa. Manantitrantitra ny lehibe ny gouvernemanta fa zava-dehibe ny tokony hanajan'ny minisitra ny lalàna manan-kery mamaritra ny fampiasana fiara-panjakana tahaka izao. Mbola manan-kery ihany koa ny fampitandremana ho an'ireo tompon'andraikitra ambony sy mpiasa-panjakana misitraka ny fampiasana fiara manana takela-by mena. Tsy mbola mazavatra eto ny famaritana ny fampiasana ireo karazana fiara-panjakana ireo dia ireo nomena manokana ny olom-boatendrina olom-panjakana sy ireo fiara natao ampiasain'ny sapan-draharaha raha ity fampatsiarivana natao ny gouvernemanta ity. Raha ny mahakasika ilay fiara nanaovan'ny gouvernemanta fanamariana dia fiara manokana nomena ampiasaina olom-panjakana iray na ny voiture de fonction no anasokajiana azy. Ity farana izay manome alalana malalaka ny tompony ampiasa azy amin'ny fotoana rehetra sy ny filana andavanandro. Ny voiture de service kosa dia atombanana ny asa-panjakana ka tsy azo ampiasaina ho an'ny filana manokana. Fa lafim-baovao hafa kosa indray tafatsangana ny vaomiera misahana fananantany sy ny fanajariana ny tany eny anivon'ny antamieram-pirenena. Marobe ireo fitarainana efa voarain'ny komisiona izay nokasaina atolotra ny ministry ny fanajariana ny tany voatera hiemitra amin'ny fotoana manaraka ny fitondrana izay fitarainana sy fangatahana izay hoy ny fanazavan'ny filohan'ity voamiera ity ny solombavam-bahoaka Naivo Raoldina noho ny tsy fahatongavan'ny ministra tompon'andraikitra Adzo Andrianarivelo. Vaovao tateriny Rindra Tahiry sy Dota Ratsarinjato amintsika. Fitarainana amanjatona avy amin'ny lavalonynosina efa mivoarain'ny komisiona miandraikitra manokana ny fanajariana ny tany sy ny olana fananantany atao anatin'ny herinandro ny tsangana ny voamiera. Miantefa mivantana amin'ny ministry ny fanajariana ny tany sy ny tompon'andraikitra ambony ao amin'ny ankamaroan'ireo fitarainana ireo. Tsy tanteraka ny fiaonan'ireo solombavam-bahoaka ireo tamin'ny ministra tompon'andraikitra Androandra amin'ny fanazavana. Ireo doléance rehetra na fitarainana rehetra manerana ny Madagasikara zany dia tsy hotazonina eto ambony antemera-pirenena fotsiny fa izay solombavam-bahoaka tsy hoe mpanatanteraka fa mpanelanelana ny vahoaka sy ny mpitondra dia tsy maintsy ho ampitaina ihany fa araky mifangatahan'ilay fitarainana maro moa zany dia hoe mba eo mihitsy ny ministra, eo mihitsy tale général fananantany, eo mihitsy tale général fandrefesatany, indrindrandrindra moa anisan'ny hoe ilaina eto amin'ny commission les directeurs ny audit sy ny audit sy ny inspection nivon'ny fanajariana ny tany mba hampazava lay zavatra tena miseho eny anivon'ny fiarahamonina eny. Tsy maintsy isy ihany izay fihaonana vantana sy manokana amin'ny ministra Adzo Andrianarivelo izay ho ny voamiera androany na dia eo aza ny fiatrehan'ny mpikamban'ny gouvernemanta ny solombavam-bahoaka amin'ny alakamisy izao. Dia izay ny tena natonga ny commission hoe izy fotoana zany mbola ho ampanatsoina eto any ny ministra sy rehetra tompon'andraikitra samihafa zay tena hoe ilain'ny vahoaka reto ilazanay ny olana samihafa momba fananantany eto Madagasikara. Io tsy olana olona ray na député Raoldina na député Rodin na angetra fa ireto zao sokatsonareo hoe ohatrohatr'izao ny fomba fanoratan'olona aty aminay zany mandefa fitarainana toy ny zao hoe ny Betsaraina toy ny zao avy any Dego any. Ankoatra ny saikany sy ny fihaonana niaraka tamin'ny ministra dia niroso tamin'ny fandiniana ny fanasoniavana ny fifanarahana fampindramam-bola ho fanohanana ny tetika asa fanamboarana ny tetezana any mangoky ihany koa ny voamiera ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy ho maraina io.
eo amin'ny sehatry ny fampianarana indray mikatona ny vavahady makany amin'ny anjery manontolo nanomboka androany maraina. Nisokatra tamin'ny valo ihany koa ny fanentanana teny amin'ny toeram-pampianarana rehetra ho an'ireo mpampianatra mbola tsy mahafantatra ny fitakiana izay ataon'ny CSS. Fanapahan-kevitra izay noraisiny biraony CSS sy ny sampany eto Antananarivo mitohy ny fitakiana ny fanatsarana ny ambaindain'ny fampianarana amin'ny ambaratonga ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa. Raha tsy mivaly izany dia mitohy hatrany koa ny fitokonana hoy ny ambaran'izy ireo. Fanadihadiana nataon'ny Aina Rabarso sy Patrick Rakotoary Malala. Na dia misy aza ny fitokonana nataon'ny CSS dia mizotra am-pilaminana kosa ny fanadinan'ny mpianatra androany. Afaka mivezivezy ihany koa ireo mpianatra mila manao izany ety Ankatso afa-tsy ireo izay mitondra fiara sy fitaterana hafa. Mbola hisy ny fanentanana nataon'ny CSS mahakasika izany ho amin'ny rahampitso. Mpampianatra maro no nentanina ho tonga hanatanteraka ity fitokonana natao androany ity. Misy tamin'izy ireo ny resy lahatra ka nanapa-kevitra namoaka ny mpianatra avy hatrany, fa misy ihany koa ny milaza fa mpampianatra vakatera ka tsy afaka manao izany. Takina andrasana dia misy ny fanatanterahana amin'ny Antsipiri any Antsakany sy Andavany ny fifanomezan-toky izay efa nataon'ny Prime Ministre. Anisan'izany ohatra ho an'ny mangataka maintien en activité misy ireo izay tsy tokony handalo akory any amin'ny dérogation spéciale izay andrasana ny hevitra Andriamatoa Prime Ministre. Miandry zany ny fivoahan'izay azo tsapahin-tanana izahay ny décision mikasika ny maintien en activité ho an'ny olona ara-dalàna na feno 5 taona no mihoatra taty amin'ny anjerimanontolo sy ny foibem-pikarohana ny fotoana ny asany. Manamafy ny fitakiana ihany koa ny CSS mahakasika ilay fanambarana nataon'ny Ministeran'ny Fampianarana ambony nisy namoaka tao amin'ny tambazotra an-tserasera ny hanafoanana ny mémoire amin'ny lisansa. Manantena ny tompon'andraikitra araka izany ny eo anivon'ny CSS mba handray fanapahan-kevitra ny amin'ny fanambarana tsy maro-potitra tahaka izao satria ny tanjona dia fampianarana ara-kalitao sy fikarohana avolenta ary embirona makany amin'ny fitadiavana ny tsara hatrany fa tsy hanapotika ny taranaka malagasy tsy akory. Ny fitakina zany izahay satria tsy azo ekena velively ny hoe arrêté no namoaka ny habilitation momba ny fanaovana licence ho an'ny mention sasatsasany. Noho izany tsy azo anaovana fandikana vilana na fandikana tsy mifanaraka amin'ny tena zava-misy marina ka hiteraka fampidinana ny hahavolenta ny fampianarana ety amin'ny anjerimanontolo zany ny mety eritreretan'ny sasany hoe foanana ny mémoire na licence. Misy ny fanidinan'ny vavahady androany mbola hitohy ho amin'ny rahampitso ihany koa izany. Fa nankalazaina ny farany andro teo kosa ny andro nasionaly fiadina amin'ny tsy fanjari-tsakafo teto Madagasikara tany amin'ny faritra Bongolaviny no nankala izany no nankalazana izany no izy isan'ireo faritra manana tambony amin'ny tsy fanjari-tsakafo. Notokanana niaraka tamin'izay ihany koa ny vohitry ny fanjari-tsakafo faharoa eto Madagasikara araka ny fanazavana dia hoentina hanamorana ny fiainam-poniny izy io ary andrisihana ihany koa ny fandefasana an-tsekoly ireo ankizy. Mitatra ny vaovao amintsika Rodano Menjanahary sy Stéphane Rakoto Malala. Tanjona apetraka ny hanavoanana tsy fanjari-tsakafo taona 320 iray amin'ny lalana tongavana amin'izany ny fananganana amin'ny vohitry ny fanjari-tsakafo isan'izany ny ao Tsinjoarivo ao amin'ny faritra Bongolava. Misitraka tombony maro ny mponina ao amin'ny vohitra satria ao amin'ny lafiny ara-pianarana ny 9 sy 2 alina ny vola alohan'ny ray aman-dreny no fampianarana ny zanany. Eo ihany koa ny lafiny fanampiana ara-tsakafo izay antony lehibe mampiana ny fandehanana ny mpianatra an-tsekoly ao anatin'ny commune. Atretsan'izay ao ny anana dia ao ny trondro. Dia io zany no iarahanay manao le kantine saina mitondra vary ny mpianatra dia ny laoka no iantohana aty amin'ny farihy. Dia ohatran'izay koa zany ty anana aty sady ampitana ny lesona le izy no atao sakafon'ny ankizy rehefa vokatra ilay vokatra. Mbola hito mandavataona ny famokarana ho an'ny vohitry ny fanjari-tsakafo nezaka ataon'ny fokon'olona no hanomezana ny karamany mpampianatra ao amin'ny komina Tsinjoarivo. Nankalazaina tany an-toerana ny farany herinandro lasa teo ny andro edina amin'ny tsy fanjari-tsakafo tamin'ity taona ity. Nandritra izany nanaovana fitiliana ireo zaza tany an-toerana mba hanaraha maso ny fivoaran'izy ireo.
Aty amin'ny faritra Bonglava izay faritra fahadimy manana tambony indrindra amin'ny tsy fanjarian-tsakafo. Satria raha ohatra tratra tsy fanjarian-tsakafo le zaza dia ny mpiasan'ny fahasalamana-bahoaka ihany no manamarina fa tratra tsy fanjarian-tsakafo io zaza io. Tanizao tratrara manongana ao amin'ny taona 2024 avy io ny fananganana mivohitra ny fanjarian-tsakafo tahaka izao manderana ny faritra 2020 manerana nosy ary mbola hitohy fotony aorian'izay. Fa nodimandry ny Zuma teo tany Nice any Frantsa teo amin'ny faharoa amin'ny fitopolo taonany i Sabine Rakotsafy. Izy izay tsy aivina fa mpanao gazety teo anivo ny radio nasionaly malagasy ny taona 70 hatramin'ny taona 90 teny fanomezam-boninahitra avokoa no nataon'ireo mpisehatra eo amin'ny tontolon'ny serasera raha nahare ny fahalasana ny andrarezin'ny fanaovan-gazety malagasy. Izy ilay sangany filamatra sy modely ho anay nampianarina sy novolavolainy teo amin'ny asa fanaovan-gazety hoy Naina Rabiarvony tao amin'ny compte Facebook-ny. Nampianatra ny tontolon'ny fanaovan-gazety nanoro-hevitra sy fomba hiatrehana olona ambony toa ny Didier Ratsiraka hoy ihany koa Irina Rakotomanga. Nampalaza ny Sabine Rakotsafy tokoa ny fahaizany niatrika sy niady-hevitra tamin'ny filoha teo aloha Didier Ratsiraka indrindra tany amin'ny taona 70 sy 80 izay fotoana nampiarana ny sivana. Tonindatsoratra tao amin'ny radio nasionaly malagasy ny tenany rehefa nisotro ronono sy nandao any Madagasikara hiazo any Frantsa tamin'ny taona 90. Tsy nisintaka lavitra tamin'ny asany hainao manjery Sabine raha nisotro ronono fa mbola niara niasa tamin'ny famokarana horonan-tsary faniadiadiana tondra ny lohateny hoe tirailleur malgache à Menton mort si loin tamin'ny taona 2024. Nandray anjara tamin'ny ady-hevitra momba ny asa fanaovan-gazety tany Frantsa ihany koa ny tenany tamin'ny taona 2024. Roa amin'ny 70 taona Sabine izao nindaosy ny fahafatesana izao nitrakefany sy ny fahaiza-manao ny asa mahampanao gazety azy no mamina velany ho an'ireo mpandimby azy aty aoriana. Izay eto amin'ny logité sy ny Dreamina dia miara mirary fony fiononana feno ho an'ny fianakaviany Sabine Rakotsafy. Fa hankatoky ny fetin'ny Krismasy isika ny fetin'ny Noely izay fiterahana vaovao indray somary mbola nangina aloha ny tsena ny Noely na dia afaka tapa-bolana mahery aza ny fetin'ny Krismasy. Na izany aza betsaka vaovao ny karazana bola sy girlandy izay fanao haingo isan'ny modely vaovao ihany koa ny hazo noely miloko fotsy na ihany koa hazo noely tonga dia miaraka amin'ny haingony avy hatrany. Mahatratra amanetsiny eo ny vidin'ny sapin izao fotoana izao izay amin'ny endriny vaovao manomboka amin'ny 540 hatramin'ny R1,000 eo kosa ny girlande. Tena tsena nanadiady mahakasika izay sapin sy ny fetin'ny noely izay ary miaro soratra ravaka sy misy sary zafinja. Kojakoja tsy afa-misaraka amin'ny fetin'ny Krismasy ny hazo noely. Tsy voatery maitso araka ny mahazatra nefa ny lokony raha ny hita ety an-tsena. Efa misy ihany koa ohatra ny fotsy ranoray ary ny sasany efa voahaingo meloa. Isan'ireo karazan'entana vaovao tamin'ity taona ity. Ity zao modèle vaovao amin'ny sapin. Tonga dia tsy mila décoration mihitsy fa tonga dia misy bola dia misy jiro. Amin'ity zao 250 000 ariary. Dia le kelikely ity zao izy efa tonga dia misy tsy décorena tsofa fa sady misy jiro ny anina 100 000 ariary. Eo ihany koa ireo haingo samihafa amin'ny lokony marevadrevaka sy mangirangirana izay hita manenika ny tsena amin'izao ankatoky ny Noely izao. Manomboka amin'ny 5,000 ariary eo ny vidin'ny bola sy ny couronne raha amin'ireo tsara kalitao. Tsy adinoina ihany koa ny girlande 520 ariary hatramin'ny R1,000 ariary. Vaovao zao sady tsisy mpanana reto bola marron doré reto. Couronne zao vitsy kely tamin'ity, tsisy mihitsiny. Misy amin'ireo mpivarotra no efa tamin'ny tapaky ny volana novambra no namoaka hazo noely sy ny kojakoja miaraka amin'izay. Ny sasany kosa niandry ny fiandohany ny volana desambra. Manahoana ary ny tsena. Mbola tsy mahalafo mahitsy zany zay. Manomboka amin'ile 15-20 any zany ny olona vao tena mietsena zany. Tsikaritra amin'ny ankapobeny fa isan'ny manuelanja ny haingo ho an'ny fanamariana ny Noely ireo toeram-pivarotana sy magazay.
tsy karitra amin'ny ankapobeny fa isan'ny manome lanja ny haingo ho an'ny fanamariana ny Noely ireo toeram-pivarotana sy magazay. Sady fomba iray isariana ny mpanjifa no fahafinaretan'ny mafy ihany koa. Insariny ihany koa no mitondra antsika amin'ny maresaka avy any ivelany. Manodidina ny 3 ireo fantatra fanamonay no malalady vokatry ny firehetana an-tranga tamina ozinina iray lehibe tao New Delhi renivohitry Inde. Mbola nitoetra amin'ny androany no fikarohana izay nataon'ireo mpamonjy voiny fanadihadiana. Tato amin'ity ozinina ahitana riana 5 ity no nitrangan'ny loza ho malalady. Raha ny fitantarany manodidina dia ho malomaraina no isehon'ny firehetana. Hatreto aloha raha ny antotanisa vonjimaika dia 17 ireo namony ainy ary 40 naratra mafy ka tsy maintsy nahitra hopitaly raha nambaran'ny lefitry ny komisarian'ny polisy eto New Delhi. Mpiasa mandry ato amin'ny ozinina avokoa ny ankabeazan'ireo niaramboina ireo. Isan'ny nampanano sarotra ny famonoana ny afo ny aterin'ny lalana sy ireo tranobe mifanetiety ka nanahirana ireo mpamonjy voina. Na izany aza nanodidina ny 50 tanoany ireo olona afitra soma tsara raha ny fanazavan'ny tompony andraikitra. Ozinina mpanamboatra poketra sy kojakoja isan-karazany vita amin'ny plastika no tao amin'io tranobe io. Teritery ny toerana kanefa marobe ireo olona niasa sy nipetraka tao izay isana tonga azy ireo tsy afaka nanavotry ny ainy. Court-circuit no nahatonga ny loza. Efa ratsy sady zarazara avokoa ny fila miasa ao nefa tsy mbola nisy fanamboarana sy fanatsarana mihitsy hatramin'izao. Vorolana nanoloana ny tranopaty teto New Delhi avokoa ny ankamaroan'ny fianakavian'ireo niaramboiny. Nanano sarotra ihany nefa namantatra ireo razana izay kilan'ny afo tanteraka. Maro amin'ireo tanan-dehibe eto Inde no ahitana ozinina lehibe tahaka izao izay lasa fatorian'ireo mpiasa sasahirana rehefa amin'ny alina, indrindra ho an'ireo mpifindra monina mba hampihenana ny fandaniana amin'ny fanofana trano. Isan'ny aitrano goavany indrindra ny tranga teto Inde ity niseho malalady ity, nankahery ary naneho fiara-mioro tamin'ny fianakaviana ireo namony ainy ny Prime Ministra indiana. Fa ao Australia kosa indray mandravarava velaran-tany maro ny doro-tanety sy ny afo izay mitranga Australia amin'izao fotoana izao. Tsy maharaka amin'ny famonoana ireo afo any toerana intsony ny mpamonjy voina ka voatery nampiantso nanoana sy nanampy tamin'ny famonoana izay avy izao ireo mpamonjy voina avy any États-Unis sy Canada. Des dizaines de feux de brousse. Nanomboka omaly dia manjaton'ireo fiandohana afo nitranga teto Australia. Tsy maharaka ny famonoan'ireo afo intsony ny mpamonjy voina hany ka rakotra setroka tanteraka ny tanàna ny Sydney. Efa ho 3 volana izao no niatrika firehetana ala i Australia. Roa tapitrisa hektara izao no kilan'ny afo izay mbola niampy indray noho ny fisiana fiandohana afo maherin'ny zato nitranga ny sabotsy lasa teo. Nitambatra ny ankamaroan'izy ireo ka tsy maharaka intsony ireo mpamonjy voina any an-toerana. Manampy ireo mponina hitsoaka ny afo sisa no azon'izy ireo atao mandra-piandry ny fiafaran'ny maintany sy ny fiatoan'ny rivotra na dia efa tonga ny atoerana manampy azy ireo aza ny mpamonjy voina avy any États-Unis sy Canada. Rakotra setroka ny ankamaroan'ireo tanàna eto Australia izay ahina isy fiantraikany ratsy ao amin'ny fahasalaman'ny mponina. Nanambara ny sampana mpamantatra ny toetrandro fa hiakatra ny maripana amin'ny faritra maro any an-toerana, anisan'izany ao Queensland izay efa mananika ny 40 degré ny maripana noho ny fiparitahan'ny afo. Toy ny amin'ny faritra hafa dia tsy maharaka ny koa ireo mpamonjy voina izay efa nanambara fa tsy ho voafeny afo ka hiroso amin'ny famondran-toerana n'ireo mponina izy ireo. Raha ny fanazavan'ireo mpikaroka dia ny fiovaovan'ny toetrandro no anisan'ny fototra miteraka ireo fiandohana afo izay nitranga teto Australia tato anatin'ny volana vitsivitsy ireo. 1800 km de là. Anaraka dokam-barotra isika dia hiditra ao anatin'ny tapany faharoa rehefa avy eo ara miaona.